tonga soa indray atao anatin'izao fampalamba vao izao manatitra ny ara-patomboka lasy tomboky vavy manasana mampanajana anaraka ny antsipirin'izany hatramin'ny farandry amin'ny vaovaon'ny politika ny fanamboaran-dalana izay fototry ny fandrosoana ny fananganana sekoly sy ny hopitaly ny fijerena akaiky ny olona ny tsy fandriam-pahalemana ary koa ny fijerena ny sehatry ny fandrarana eto amintsika ireo no antoko ny fampandrosoana raha nambaran'ny Front National ny antoko RTM na ireo Fondation Total de Madagascar Andriamatoa Andriamampiona Joseph Martin Idada Fage ireo ihany koa no laram-pamiana ity kandida ity ao anatin'izao fifidianana filoham-pirenena ho tanterahana eto amintsika ny volana novambra izao dia horantsika izay fanampanazavana izay. Ny lalana tokony atao eto Madagasikara nefa raha lalana fotsiny resahana satria ny lalana ny fototry ny fampandrosoana raha tsisy ny lalana tsisy zavatra azo atao mihitsy amin'ny firenena anankiray. 10 kilometatra ny vita tao anatin'ny 10 taona. Eto misy distrika 70 raha ireo lalana amin'ny route nationale mampitohy an'ireo distrika 70 ireo fotsiny dia manodidina ny 20 kilometatra. Raha izay rythme izay mpitondra anankitelo mifandihy izay zany hoe 90 taona 10 kilometatra ny vita 90 taona zany vao vita ireo lalana ireo. Nefa anatin'izay 90 taona izay misy olombelona fiavaka enao anatin'izany taona izany. Fa ao anatin'izay koa nefa ny fahasimbanany usure zany dia mihoatra amin'izany koa. Raha tsika malala amin'izao fotoana izao raha misy ny fanamboaran-dalana teto Madagasikara hatramin'izay dia ireo lalana makany Dego, Tamatavy, Tuliara, ny RN7, RN2, RN1 sy RN4 ireo ihany no amboarina isa-taona eto. Izany hoe tsisy fanamboarana lalana vaovao fa dia tipotopin'ireo lalan'ireo foana zany atao teto hatramin'izay. Nefa raha hoe tena firenena mandroso izany dia tokony ho vita hatrany amin'ireny commune ambanivohitra ireny ny lalana satria any eny tena misy ny vahoaka, any ny tena misy ny vahoaka 20 isan-jato. Raha misy commune manodidina 700 eto Madagasikara raha tianao vita ny lalana any ary tokony ho vita ny lalana makany dia raha ataontsika moyenne hoe 70 kilometatra ny lalana makamy commune anankiray satria misy zao 20 kilometatra, 10 kilometatra, 20 kilometatra miala avy amin'ny distrika ny lalana makany amin'ilay commune. Raha ataontsika moyenne 70 kilometatra zany raha ataony ka tsotsotra dia anohany amin'ny 2,7 kilometatra 72 kilometatra zany lalana tokony atao eto Madagasikara raha tena hoe firenena tena mandroso isika. Miampy ny 100 kilometatra zay dia 2,9 kilometatra. Betsaka koa nefa ny lalana izay tena tsy mbola miexiste mihitsy amin'izao fotoana izao nefa tena ilaina. Ohatra fotsiny hoe fandriana somary lamba izay toerana mifanakaiky tokony lalana 100 kilometatra nefa dia voatery mihodina makany Ambositra, Antsirabe, Antananarivo, Moramanga izay vao misy lalana mivoaka makany Marilamba. Efa mandehatra ny 500 kilometatra ary tsy vitsy ny lalana toy izany sababy hoe Maroantsery sy Mantsara ohatra tokony vitana hoe 100 kilometatra mahery nefa dia lalana tsy miexiste mihitsy zany. Ambatona Zakamananaranao be dia be zany lalana vaovao tokony fronina izay mbola tombanana eo amin'ny 2 kilometatra. Raha izay rehetrarehetra izay zany no atambatra lalana 100 kilometatra zany tokony atao eto Madagasikara. Nefa ireo mpitondra ireo hatramin'izay tsy mieritreritra mihitsy ny amboatra an'izany. Mikiala-Mavoina zao district ireo mainty rano ireny chef de région fa tsy mbola tafiditra ao anatin'ny programan'ireo mpitondra hatramin'izay zany. Zay zany nahatonga ny tena mijoro hoe tena mila ireo Fondation Total ty firenena ity dia mila mijoro. Izay rehetrarehetra zany io nefa tsy ny lalana ihany fa na trano fonenana, ny hopitaly, ny sekoly. Fantatsika tsara fa efa tao anatin'izay 90 taona izay tsy misy sekoly namboarina mihitsy teto. Zara raha marana vita arivo tao anatin'izay raha misy. Nefa ny sekoly no tena fototry ny fahalalana sy ny fitaizana.
tokony manamboatra sekoly hatrany amin'ny 2 ka hatramin'ny 5 isan-taona zay vao feno ny Madagasikara feno sekoly hatrany amin'ny fokotany. Ny hôpitaly arahantsika malala fa ty firenena ngeza be ity dia manao évacuation sanitaire any amin'ireny nosy kely madinika any Maurice la Réunion zay aparivon'ny Madagasikara. Raha 9 tapitrisa ny Malagasy olona ray tapitrisa no any fa dia sika firenena vavany ity dia any manao évacuation sanitaire. Be dia be zany ny zavatra tsy mety ny fandriam-pahalemana fiarahantsika mahita indrindra isika eto Fianarantsoa sanandro sanandro dia tafiana amin'ny dahalo ary io dia mbola mifiso foana fa ny mpitondra ihany manao ny mpitandro ny filaminana ny mamatsy basy miaro an'ireny dahalo ireny. Izany foana ve no mbola iainana eto amin'ity firenena ity. Raha tsika malala ny vakifasany isan'andro efa ny résultat zany tsy tafavoaka teo hovana. Amin'izao fotoana izao misy candidat 9 maninona sika tsy maintsy velona amin'ireo anankitelo izay efa namotika n'ity firenena ity namelaka tsika amin'ny laharany mahantra indrindra eto ambonin'ny tany le plus pauvre du monde nefa ny firenentsika ao anatin'ny fahafito amin'ny firenena ny manana harena be indrindra eto ambonin'ny tany. Amin'izao fotoana izao dia eny fa misy volamena mivoaka eto 2 taona isan-kerinandro. Izany 2 taona isan-kerinandro zany hoe 1000 milliards. Ao anatin'ny herintaona zany 52 000 milliards valeur volamena mivoaka eto. Raha namboaran-dalana iny zany mahavita hatrany amin'ny 1 kilometatra na raha ianina kilometatra isan-taona. Ny budget propre atsika fotsiny amin'izao tsika vahoaka malagasy mahaka izao vola miditra amin'ny hetra alohan'ny vahoaka malagasy efa 2,1 milliards ariary. Ny 5,000 milliards amin'izay fotsiny vola lany amin'ny fampandaran-draharaha sy ny karamanpiasa fa ny 7,000 milliards dia vola azo anamboarana zavatra izay afaka nalalana 4,000 ka hatramin'ny 5,000 kilometatra. Amintsika vahoaka malagasy maro izao azy zany. Amin'izao fotoana izao fantatsika tsara ny hamafin'ny kolikoly eto Madagasikara fa raha misy mandoa vola ohatra hoe 10 millions de francs amin'ny impôt zany raha misy 1 million amin'izay no misoratra miditra any amin'ny kitabom-bola mpanjakana. Raha tsara tantany zany ty firenena ity mbola x10 foloena amin'ny zay vola miditra zay zany ny vola miditra fanjakana. Fa ny ministera ny serasera no tokony ametraka arofanina momba ny fampielena vaovao sy resaka mombana kandida iray anatin'ireny tambanjotra na serasera ireny raha nambara ny mpahay fiarahamonina sady mpampianatra pikaroka eny amin'ny anjerimanontolo. Miapetsaka matsy amin'izao fotoan'izao ny olona mahasamy mampiely zava-diso any amin'ny tambanjotra serasera Facebook sy Twitter entina anaratsiana kandida na olona tsy mitovy firenkevitra amin'ny mpanaratsy. Tsy maintsy misy fiantraikany any amin'ny mpampiasa ny tambanjotra serasera izany ny resaka aeliany. Toy izao ary izay fanampanazavana izay eo amin'ny sary ny Tompitiana Sara. Amin'izao katiky fifidianana izao misy olona marobe manaratsy manova sary na manao zay tsy alany ny kandida izatsy na ny kandida zao. Ny tena marina mampandinika ny fiarahamonina ny tena dia tokony mahay manadiady sy mamakafaka ihany ny sarababem-bahoaka tafiditra ao anatin'izany ny mpifidy sy ny tanora na ny ray aman-dreny koa ary tsy maninona hay mamakafaka ihany ny fahamarinana sy ny fahaditsony ilay zavatra alefa eny amin'ny tambanjotra serasera satria raha vao tsy mahay mamakafaka isika dia mandray zavatra diso sady mandray zavatra antendrony sy mandray zavatra ambolona dia mety isy fiantraikany iny any amin'ny fifidianana. Dia zay zany ny zavatra tokony atao hoe zavatra marina ve sa zavatra diso iny ary tokony tandrina sy ametraka fepetra zany ny mpifidy amin'izay fotoana zay mba tsy voafandrika amin'ireny zavatra alefany amin'ny tambanjotra serasera ireny. Ny eto amintsika koa moa tsy mbola misy lalàna mipetraka mazava tsara indrindra amin'ny resaka cybercriminalité dia ohatrany hoe samy manao zay saipatany samy manao zay tiana atao zany ny mpiarahamonina fa mba azahoana misoroka ny olana io dia anjaran'ny ministère chargé de la communication sy ny relation avec les institutions
mametra ny cadre légal sy réglementaire mazava hoe tiany fitsipijalao ifampifehezana ao anatin'ilay tambajotra ara-tsosialy amin'izay fotoana izay samy manaraka ny daholo ny rehetrarehetra na ny mpanao politika na ny fiarahamonimpirenena na ny olon-tsotra na ny tanora dia tsy misy mivoana izy amin'izay fotoana izay. Fa amin'izao akatoky ny fifidianana izao samy miezaka daholo ireo fikambanana sy fiarahamonim-pirenena ary ny sampandrara miady amin'ny kolikoly. Ny rehetra ihany koa dia samy mahatsapa faisan'ny sakana lehibe tsy sy ny fampandrosoana eto amin'ny firenena izany. Samy manana ny fandikan'ny kolikoly ihany koa ny tsirairay raha ny hita tamin'ny fanohan-kevitra ireo olon-tsotra sendra ny mpanao gazetina teny Andalambe teny Randrianjavy. Samy manana ny fandikaniny atao hoe kolokolo ny firenena rehetra manelana an'izao tontolo izao. Miovaova araka ny faritra sy ny firenena araka izany ny famaritana ny fanaovana ny kolikoly. Anisan'ny mbola anjakan'ny kolikoly be indrindra eto Madagasikara amin'izao fotoana izao. Sehatra maro mantsy no tena ahitana izany raha ny eto amintsika toy ny eny anivon'ny Sampandrara misahana ny fananantany, ny fifamoivoizana eny anivon'ireo birao-mpanjakana maro samihafa. Samy manana ny fandikaniny atao hoe kolikoly ihany koa sy ny voka-dratsiny ny olona rehetra raha ny hita tamin'ny fanehoan-kevitra ireo olon-tsotra sendranay teny Andalambe teny. Any am'birao dia misy zao hoe hitakakely dia voakarakaraina aingakanana dia vita lololo ny zavatra atao na fikatsaraka ny lalàna dia atao. Eny an-dalana iny aloha dia gendarme zao zay aleha rehetrarehetra dia mijanona ny tomobile ny taxi borosy tsy jeren'ilay gendarme akory papier-n'ilay taxi borosy tsy mijery zao anatin'ilay taxi borosy fa bakor misy bakorn'ilay réserveur dia mahazo vola 10,000 efa tonga dia lasa dia be kolikoly efa reo zao ny teny hitako hoe manjaka be fiatraika ilay malagasy malagasy fianosy tsy misy hoe fahamarina. Tena hevitra kolikoly zany dia rasina amponizany zany tena hoe amintsika ilay firenena mahantra zany dia ohatran'ny tianam-bola foana zany zay zany tena hevitra kolikoly satria zany ilay fitiavam-bola zany tena fitiavam-bola zany aiza moa zany metraka raha tsy zao mahatonga zao hoe midaka be tsy fandriam-palema na ohatran'izay zay zany tena fiatraika ilay kolikoly. Ohatran'ny hoe misy vola ambonin'ilay fanarahana zany ohatra hoe tokony 20,000 ariary ohatra manao an'izy dia atao 30,000 ariary dia raika ilay kolikoly amin'izay dia tabe any amin'ny service dia domaine na zao dia be zay na ilay polisy manao PR rehetra dia efa manao tsy mampandroso firenena zany. Tsara zato satria lasa miainga amin'ny zavatra tsy marina fiantraikany zany eo amin'ny fiainana eo amin'izay raha hoe resahako ihany momba an'izay le eo amin'ny sehatra ny resaka hoe arak'asa hoe momba ny diplôma zany dia mety tsy voafehan'ilay olona le resaka sehatra hoe eo amin'ilay sehatra asa idirana zany satria tsy ao anatin'le hoe amakatony Efa maro ireo fiarahamonim-pirenena sy fikambanana ary sampandrara miady amin'ny kolikoly raha ny eto amintsika. Efa miezaka ihany koa izy ireo manohatra izany indrindra amin'izao akatoky ny fifidianana izao. Tsy vitan'izy ireo samy irery anefa izany ady lehibe izany fa ilaina ny fandraisany andraikitra ny rehetra mba hisian'ny fampandrosoana sy ny fitoniana eto amintsika. Fa ezaka iray tsara imasoa ny fitondram-panjakana eto amintsika amin'izao fotoana izao ny fijerena akaiky ny tanora sy ny tontolony hita taratra mantsy ankehitriny fa misy ireo tanora miezaka sy mifofotra mandroso hatrany fa maro ihany koa ireo mirona amin'ny fanaovan-dratsy toy ny halatra sy ny fifohana zava-mahadomelina. Tsorakotavomanga sy Fandrazana Drakoto. Ankoatra ny fanaovana asa ratsy toy ny fisolokiana sy ny fangalarana dia saika mirona amin'ny fifohana sy fanjifana zava-mahadomelina avokoa ny ankamaroan'ireo tanora eto amintsika amin'izao fotoana izao. Zara ataon'ny tanora mody mantsy ny fanjifana azy ireny izany mahatonga fahantrana amin'ny firenena nefa izany rehetra izany no sady miteraka aretina ho an'izay mihinana azy. Araka izany ny fitadiavana vahaolana haingana ho an'ny tanora no tokony ataon'ireo ray aman-dreny izay nisafidy niteraka mampianatra no sady manintsy ireo tanora. Etsy ankilan'izay ihany koa ny fanjakana dia tokony hanome tosika na centre de formation et de motivation mba hampijoro ny tanora eto amintsika. Tokony ho hentitra araka izany ny lalàna hamehezana azy ireny tsy hivily amin'ny lalan-dratsy. Mahatonga amin'ny tanora lafolafo zany dia ny asa tsy misy, ny fianarana tsy mandeha izay tokony ho izy,
ny asa tsy misy atao dia lasa mivary lavy ny ankizy, lasa mangalatra aza, mamono olona aza ny farany. Zay le izy. Misosokevitra azo roso zany tokony mba hivoatra amin'ny fanjakana, tokony mba hanome asan'ny tanora, tokony mba hanorevitra ny tanora hoe inona ny zavatra sosokevitra tokony atao, tokony homena asa ny tanora. Zay zany ny sosokevitra Ambatosoa. Vaovaon'ny fampianarana mbola afaka manohy fanadinana ireo mpianatra tsy tonga tamin'ny taranja voalohany. Raha nambarany chef de centre etsy amin'ny fitoeram-panadinana LMA, tsy misy ny note éliminatoire ho an'ny fanadinam-panjakana BEPC raha ny fanazavany Tompitiana Sara. Isaky ny fanadinam-panjakana dia tsy maintsy misy atrandro ankizy tsy tonga amin'ny andro voalohany. Mbola afaka manohy soamantsara ny fanadinana nefa ireny ankizy ireny raha ny fanazavana azo tamin'ny tompon'andraikitra teto amin'ny fitoeram-panadinana lycée moderne Ampefiloha. Ho an'ny BEPC manokana mantsy dia tsy misy note éliminatoire. Omaly zao nisy ankizy ohatr'izay tamin'ny maraina tsy tonga izy dia ny atoandro tamin'ny SVT izy tonga dia noentin'ny ray aman-dreny teo dia amin'ny BEPC zany afaka miatriky ireny ankizy ireny dia rehefa mahatratra ny moyenne hoe ahafahana ny seuil d'admission izy dia afaka. Nazavain'ity chef de centre eto amin'ny LMA ity ihany koa fa mandritra ny fanatanterana ny taranja mila famerenan-desina kokoa toy ny siansa sy ny tantara sy jiografia, ny tena mafisina ny fiambenana ireo mpiadana. Amin'ireo taranja ireo mantsy ny mety hampisy fakapana ireo mpianatra ifraudy. Ny tena fanaony ankizy le misy lesony reny ohatra ny SVT, histogéo ka amin'ireny zany dia misy surveillant de cours ihany koa afaka mifohy ny ankizy zany alohan'ny voana. Ilay dirana amin'ny WC dia efa nitenenina ny surveillant hoe misavana aloha sao dia manao fraude ny ankizy. Toy ny omaly nizotra araka ny tokony ho izy ny fanadinam-panjakana BEPC ho an'ny fitoeram-panadinana LMA eto Ampefiloha. Fantatra kosa fa mpiadana iray izay tratry ny lozam-pifamoivoizana efa tamin'ny alahady teo no arahamaso akaiky ny fahasalamany na dia efa nazo ny fitsaboana sahazazy azany ity ankizy ity. Vaovaon'ny fizantany ho tanterana any amin'ny distrika ny Kongo ny 15 hatramin'ny 17 ny volana septambra ho avy izao ny festival Soliba etsika ara-pizantany karakarain'ny fikambanana AMAA entina mampisongadina fa misy faritra ara-pizantany miavaka afaka andraisana mpizantany any amin'ny distrika iny. Fanampanazavany amin'ny sarin'ny Erandrianantenaina. 17 ny volana septambra izy io dia nisy fikambanana anankiray avy any antsoina hoe fikambanana AMA namolavola etsika lehibe anankiray festival Soliba ny anarany dia nanao fangatahana ry zareo fiaraha-miasa avy ao amin'ny ministère ny fizahantany ka rehefa nydinihana dia hitan'ny teknisianina avy eo amin'ny ministère ny fizahantany fa misy toerana tsara sy mahaliana amin'izay sehatry ny fizahantany zay le faritra dia nekeny komity fa tokony iarahana miasa ilay fikambanana dia sady hotronina amin'ny lafiny teknika zany ry zareo io fikambanana AMA io amin'izay fanatanterana izay festival izay moa ny ministera ihany koa dia hijery sy hitrandraka ary metraka foto-drafitrasa mitodika ary mitondra amin'izay fampiroboroboana ny lafiny fizahantany amin'ny faritra in'izay. Vaovaon'ny sosialy kosa indray fa isan'ny mampitaraina ireo mponina mipetraka manodidina ny tambary eny amin'ny faritra Amorina ao anatin'ny boriboritany fahaenina ny fiakaran-drano amin'ny toerana iny rehefa vanim-potoana ny fahavaratra. Nidinay fotony jery izany sy nitondra fitaovana fanamboarana ireo leso karaka izany ny solombavam-bahoaka teny an-toerana ny farany herinandro teo. Mitatitra ny Antsipiriany Tsorakotoarimanga sy Fandro Zanatrakoto. Fa misedra olana nandritra ny taona maro ireo mponina tena amin'ny faritra Amorina ao anatin'ny boriboritany fahaenina no ilay vavarano izay tsy misy hidiny. Manimba ny tanimbary ny mponina eny an-toerana izany ary koa mahadibo rano ny tanàna rehefa tonga ny fahavaratra. Nanatanteraka asa fanarenana araka izany ny solombavam-bahoaka amin'ny farim-piadidiana iny miaraka tamin'ireo mponina ny farany herinandro teo. Fokontany iraika amin'ny telopolo no isitraka izany asa fanamboarana izany. Izao asa izao moa dia tafiditra ao anatin'ny
fotodrafitrasan'ny fanjakana amin'ny fijerena akaiky ny mponina. Ny olana eto amin'ny fokotany zany dia misy vavarano izay tsisy hidiny ka rehefa tonga ny fahavaratra dia itosa kurana io ary mamoto no tambary ety amin'ity faritra amorona ity. Misy ny vanim-potoana efa nijinana ifoto misy tany vavarano tany Arinarivo nanidy zany vavarano zany vita ketsa ohatra zao aloha zao zay anatiny tena hoe revo manetsa fa afaka ray volana eo zany na 2 volana ho avy ny orana dia ho diboka ho fenondrano ireo ketsa ireo raha tsy mandray fipetra-deny zao. Zay ny antony hijinana fotony ety. Zay raha teo no fitarainan'ny mponina ny amin'io vavarano io zay tokony hisy hidiny. Dia izay no antony ny hijinana androany nitondra hazo, nitondra izay fitaovana ilaina mba hahafahana manidy ilay rano, ahafahana miregle an'ilay rano zany amin'ny fotoana ilana azy. Raha ilaina vahana moa izy dia vahana, ilaina ny manidy azy dia idina. Zay zany tena filan'ny mpamboly ety amin'ity faritra amorona ity. Tsy ny amorona ihany no tokony tambary ety fa presque ny 1/3 fokotany dia manana tambary amin'ity party ity daholy. Ao ny Anosy Vavaka, Ambomiadana, Antanety, Ambodomita, eny fa nanetra Ambohidroara dia manana tambary ety amin'ity faritra ity. Araka izany, mbola mitohy ny asa fanarenana sy fanavaozana eto amintsika. Tsy ny eny amin'iny faritra iny ihany moa no ahitana hetsika tahaka izao fa saika efa manerina ny boriboritany rehetra hita eto Antananarivo. Lafim-baovao hafa tanteraka kosa indray ny fanaovana ifotony sy ny famanana ny olana menjady amin'ny fiainan'ny vahoaka malagasy amin'ny ankapobeny mihitsy no tokony ataon'ireo mpilatsaka fidiana filoham-pirenena laharam-pameana ao anatin'ny programanasany. Raha ny fanazavana Andriamatoa Jean Nirina Rafanomezantsoa tafiditra ao anatin'izany ny fanarenana ny fanatanjahantena malagasy izay latsaka kanterena amin'izao fotoana izao. Fanampanazavana eo amin'ny sariny Randrianjavy. Maro ny olana ao anatin'ny tontolo ny fanatanjahantena eto Madagasikara amin'izao fotoana izao. Maro ireo olana menjady amin'ireo mpanazatra sy ny mpilalao. Mianto tena avokoa ny ankamaroan'izy ireo noho tsy fisiany ny famatsiana ara-bola. Zara atao fitaovana politika hatrany raha ny fanazavany Andriamatoa Jean Nirina Rafanomezantsoa ny tontolo ny fanatanjahantena. Nandrisonsosokevitra ho an'ireo mpilatsaka fidiana filoham-pirenena no laharam-pameana ny setry ny fanatanjahantena malagasy ankoatra ny fanarenana sy ny famahana ny olana menjady amin'ny vahoaka. Nambarany fa tokony ampijirina am-piasam-panjakana ireo mpilalao sangany dia ireo efa nibatany amboarana ny tompondakan'i Madagasikara fa eo ihany koa ny famatsiana ara-bola azy ireo ahafahany mamorona orinasa sy mampandroso ny tanàna misy azy. Ny androany zany zay mitondra vahaolana hoe vahaolana ho anay dia tsotra hoe io fanatanjahantena io dia miaiky zay mpiasam-panjakana zay joueur tafiditra champion de mata dia ho ampidirina mpiasam-panjakana automatique izy amin'ny fanatanjahantena rehetra io ary ankoatr'izay rehetra zay dia fiarahamonim-pirenena na société civile vita brokiray ny club na filiovana tsirairay avy ireny rehetra ireny zany dia apetraka mazava tsara hoe tokony hovatsiana ara-bola izy anangana société eo amin'ny tanàna misy azy. Fahatelo manaraka an'izay dia tsy ekena intsony ny hoe olona izay malala fédération sy ministère no lasa ekipa nationale na sélection nationale fa ny malagasy rehetra dia tokony jerena amin'ny fahaizany manerana Madagasikara. Zay rehetra zay zany ny zavatra teneninay ka zarainay ho an'ny rehetra io fa marary fanatanjena tena malagasy rehefa tonga fifidianana dia atao amin'ny fanaovana politika io mena omby ray mena zavatra misy nefa misy ny joueur maty eo am-perinasa. Ankoatra io nanamafy ity filoana fikambanana ity fa ny fanatanterana ny fifidianana ihany no lalatokana fana mivoaka anatin'izao krisy eto amin'ny firenena izao. Tapitra treo ihany koa ny fiarana tamin'izao alina izao mankasitraka fenona tany tokantrano nanaraka ny antsipirina izany sy hatramin'ny farany mamy fotoananao rampitso amin'ny ora mahazatra veloma tompoko.